Am-pifaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy ny hitsidihanay ny tokantranonao amin'izao alina izao. Manolotra ny arahaba tompoko. Araka ny hitantsika amin'ny sary izao dia misy an'ity front ity ka noho ny fandalovan'io front io dia somary hihalefaka ny tsiokan'ny alizay. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho avy ny orana ny aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo raha toa ka andrahona ny andro ny aty Atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ho an'ny faritra sisa moa dia ho maina ny andro. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola hitohy hanorana hatrany ny aty Sava sy Analanjirofo fa hanao endrika tandrifindrahona izany ny any Vakinankaratra, Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra. Torak'izany ihany koa ny aty Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany ary aty Atsimo Atsinanana. Mahazo an'izany ihany koa ny any Taolagnaro any. Azo orana tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka kosa ny aty Nosy Be Sambirano sy ny ilany atsinanan'i Sofia iny. Mahazo an'izany ihany koa ny aty amin'ny atitaniny Menabe sy Atsimo Andrefana. Fa raha ho an'ny faritra sisa dia hifandibodiby eo ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana tombanana ho an'ny rahampitso dia somary nahitana fiakarany kely, indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany sy ny amin'iny ilany atsinanana iny. Ny ambany tombanana ary dia 15 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra aty. Ny amin'ny an'ny ilany atsinanana kosa dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 24 degré celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 34 degré celsius Hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy sy Mahajanga. Ny eto afovoantany kosa dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius. Dia ho an'ny rahampitso hatrany ary e! Hibaliaka benga be masoandro any La Réunion raha toa ka andrahona ny andro any Paris sy Milan. Ho avy ny orana ny any Maurice, Comores ary Bangkok fa hanao endrika tandrifindrahona izany ny any Nairobi sy Seychelles ary Johannesburg. Dia izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika tamin'ity alina ity. Ankasitrahanay feno ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.